Na mety na tsy mety ny ataonao ety, tsy maintsy misy valiny. Na tsara na koa ratsy vitanao tety, zay nafafinao no tsinjaina. Onja mahery ny fiainana, tsy maintsy sedraina, fa mila mahery, mila mitraky anao. Onja mahery no atrehina, tsy azo ialana, fa mila mijoro, mila miaritra anao. Onja mahery ny fiainana, tsy maintsy sedraina, fa mila mahery, mila mitraky anao. Onja mahery no atrehina, tsy azo ialana, fa mila mijoro, mila miaritra anao. Fiainana zany, fiainana tany, fiainana ihany e. Tsy maintsy ainana fiainana zany, fiainana tany, fiainana ihany e. Feno onja mahery ny fiainana. Tonarim-balo, za ity mbola ato foana. Sa hiara-tory amin'ny akoho? Raseta! Dia ahoana fandehana? Ahoana amity? Ela koa raha zao vao tongako. Sao tsy avy nianatra anay ngalahy io? Vao midaba e. Voaka maraina miady amin'ny abadoana. Ny lahy lesy ity dia anisana atody ny diplôma be Allah. Maninona ary letsy raha tsy mifandatsa? Tsy mandatsa fa marina ny teneniko amin'lah. Sa diso zany? Atao ahoana moa lesy? Tsy manam-bola ny tena dia tsy maintsy izao aloha ny atao e. Inona ary moa? Efa izy lesy zao a. Lainga efa chef ato e. Sefo izy lafo za daholo ihany no manao ny zavatra rehetrarehetra ato. Dia le matory tara zany ny problème Allah. Ah, tsy dia zany e. Mba tokony mba mivoatra kely kosa lesy, fa aiza ve dia ohatr'izao foana ve no fiainako izany mandrakizay e? Ary ahoana ary zany raha latsa vinany taon'ny rasin'oro lah? Sa tsy tiany lah zany? Aza miteniteny foana letsy e. Miteniteny foana ahoana e? Hitako daholo daholo ny zavatra miseho ato amin'ny tanàna ato. Inona le hitan'ny lahy? Fa ty sa madama be any lah. Jereo ry tsika vao tonga aty an-tanàna. Sarisary mamolahy, fetsy ny tonga dia. Fa ahoana e? Teneniko an'lah nefany e. Fa tsisy n'inon'inona ity entre anay sy tsika izany na kely ohatran'iny aza. Marina e? Tsisy n'inon'inona e. Tena sûr amin'izany lah. Tena sûr certain. Dia ho maty antoka amin'izany e lah raha izany. Fa ahoana? Occasion be zao ve lesy dia mbola raha tena ihany? Eritrereto a. Madama be matoky ahy lah. Tsika laovilaovy be amin'lah. Miandry inona? Hein? Tsy mety lesy izany e. Le fatokisan'ny olona io ange a. Tsy haiko koa izany fitiavana tenenina izany indraindray tsy le fitiavana eritreretiko e. Ka raha amin'iny ialahy no mijabaka, hainy no afa-baraka amin'izany a. Henjana koa aloha lahy ty ry Marija ka. Aiza dia vita an'lah mihitsy ny namadika an'ilay vadikely iny ho vola be. Izay sy ny Tompo izany no mitoviko. Samy mahay fahagagana. Nga tsy araka ilao izy ary nanova ny rano lasa divay. Resaka matotra anie ity izany lazaiko an'lah izany fa tsy vazivazy akory. Ary andao aloha hipetraka fa vizaka be ka. Ka eny hoa. Io rehefa misy sanjila elah a, tsy very mandeha zany. Sanjila tokoa a! Aiza ka hoe nanaraka dian'omby ny nialana taty an-tanàna dia tonga any Antananarivo mihitsy mivarotra vato. Fa raha izany koa aloha ny fantatry ny taty dia asa fotsiny e. Dia maninona? Koa hoe fananana lasan'ny dahalo tsy rarahina fa laozana manao zavatra hafa ko. Fa nga moa tsika hoe tsy niraharaha ka. Nga dila fa hoe hanaraka dian'omby mihitsy ary ny alatsaka teto an-tanàna. K'ilay ve mitaky tapy latsaka dia ho dinganina fotsiny. Zay koa aloha e. Sady faly ery lesy zao tsata raha mahita an'ireto akanjo nentiko anazy ireto. Eh. Ny ahy moa lesy dia ny zanako sisa mba efa-tsika zavatra kely ohatr'izao rehefa mba mandeha. Hay moa vady lala samy vazaha. Inona izao no mahafaly an'lah amin'izany? Tsy ny fandaozany an'ahy ange ity no zava-dehibe e! Fa ny vokatry ny nataony teto amin'ny tanànantsika tamin'ny fanafihan-dahalo mihitsy no tsy mety lefa ato an-tsaiko. Dia vitan'i Mahevasoa ve lesy ny namadika ny mpiray tanàna? Aza alefa amin'izany intsony hoa sain'lah. Izy rehefa voadona avy any an, veriny eo foana iny. Sanatria kosa aloha ny foko raha mbola hisokatra amin'iny e. Fahavalo no nandraisako an'iny fa tsy vady intsony. Zao ary an! Efa tonga aty tsika an! Velomiko aty ny seta ndray! Ataovy sérieux kosa Raseta a! Saro-piaro a! Haiko fa tia an'iny elah na tsy miteny amiko ary ny vavan'lah tsy miloaka. Ny ao am-bava tsy tia fa ny ao am-po taraliana. Tsiky e! Miodina kely, tsiky e! Zay elah zay, aza adio any zany resaka zany fa ny an'lah koa. Zay moa. Ary ny fatokisan'iny Allah aloha tena mahafinaritra e. Hitako tena mety mihitsy. Zany e? Ewa. Fa na zany ara ange lesy hoa 2 taona anie ity zay za lasa tato e. De? Mila mba fivoarana amin'izay lesy za. Za teneniko Allah a. Raha mahita asa hafa aho hoe milay de aleoko mandeha. Fa mila fotsiny hoe mba asa mba matsindrotsindro kokoa an'izao fa tsy dia ohatr'izay e. Za anie ity isaky ilay miakatra any Antananarivo ireny. Efa mametraka demande foana amin'ny izay hitako amin'ny gazety a. Fa izao no teneniko aminà, izany fivoarana izany mandeha tsikelikely fa tsy hitan'lah indray andro. Ohatra hoe atody aloha vao lasa akoho. Fa tsy tonga lah dia hihinana akoho be ve lah? An? Zany e, zay mihitsy e. Fa ahoana e? Ho hita eo ihany indray aloha izany izay ny atao amin'izay rahampitso. Ahoana raha afaka miaraka amiko ve lah rahampitso? Za lesy andeha hanatitra an'ireto atody ireto. Point ça. Bandy rahampitso examen be. Zany? Inona mbola ataon'lah eo fa tsy ndany lah manao révision raha izany? Manadala anah miasa eto fotsiny lah. Za marina lesy e. Zay e. Veloma lasy ny atody be Allah. Ok lesy Seta. Ok lembalo ah. Zay. Eny ary. Fa tsy am-bava tsy mila pota ralila. Oh letia ry Marija, Fahavoazana be tamin'ny tanànantsika anie ny vokatry ny nataon'i Maevasoa ireny e! Raha tsy hiteny afa-tsy ny nahafatesan'ny ray aman-dreninareo sy ny fahaverezan'ny ankamaroan'ny omby teto amin'ny tanàna fotsiny aho. Tena oka lesy e! Aza miteny an'izany mihitsy ialahy aloha. Na fitenenana tsy ahatazana ohatran'ny ange lesy tena mahavaky fo e! Azafady aloha raha manohana ny teniko fa tsy maintsy mitraka koa anie lesy e! Maty izany tsy hiverina intsony moa ny tena rahateo lehilahy. Zao no teneniko an'lah a. Tsy ataoko vitavita mora izany io. Aiza ve lesy ko fananana hamonoana olona? Aroaka lah moramora aloha fa ohatran'ny hoe za indray no mahatrara an'lah ny hatezerana ka. Zao fotsiny lesy ry Davelo a. Na hanampy anah lisany, na tsy hanampy lisany, tsy maintsy mamaly faty aho. Ary andao koa handeha fa tohizina eto fotsiny. Oui. Ah, Mbala. Mandroso, apetraho eto. Avy eo foana. Manao ahoana aloha madama e? Salama tsara za. Tena azafady madama fa taratara kely androany vao tonga. Ah, tsisy tsiny re. Haiko ihany fa sahirana anareo any Ambonisoa any. Zany mihitsiny. Ka manao ahoana nareo? Salama tsara daholo e? Milamina ny asa? Ie, salama tsara daholo ka. Salama tsara daholo na ny mpiasa na ny akoho. Ah, tsy kaikiko nge ianao ty e. Ka marina kosa anie izany madama e. Porofon'izany ny betsaka izao ty atody nentiko androany ity. Sa jereo ange raha tsy tena hum! Ngeza! Ah, tena marina izany. Izany tokoa hoe rehefa milamina izany ny mpanaraka ny asa dia tena mizotra ara-dalàna ny zava-drehetra. Mahay miasa tsara nareo izany. Aiza moa madama fa efa nankinina tamiko ilay asa dia ataoko araka izay fahaizako azy e. Ie. Ah! Fa tena nahay safidy mihitsy aloha izay ity taminao ry Mbalo a. Fa ahoana madama? Ah! Tena mpiasa matotra sady atokisana mihitsy ianao. Ie, aiza kosa moa madama fa dia izay no efa andraikitra napetraka tamiko a! Dia nareo kosa moa ve dia hanome asa tsy sahaza ho an'ny olona ampiasainy e? Eny e! Fa tena nahafinaritra daholo ny asa rehetra izay nataonao, tena afapo. Misaotra betsaka madama. Tena manome hery lehibe ho anah mihitsy izany zavatra teneninao izany. Ie, fa tiako aloha ny hotohizana izany a! Fa sao dia hoe atao an'izany dia. Dia hoe dokafana indray ve izay vao manitsaka? Izay no tianao lazaina? Ie, izay mihitsy ka. Ka tsy izany manko fa misy ny mpiasa sasany tsy azo anaovana teny ohatr'izany. Aza mihitsy indraindray no mahatonga an'azy hoe lazainy fa mpampiasa azy indray no manalika. Aa! Fa ianao kosa aloha tsy hatran'izany mihitsy madama ka, marina e! Izany an! Ie. Izany aloha eo ihany e! Fa mieritreritra ny hiverina oviana ianao? Rehefa avy eo ihany ka! Mieritreritra ny handeha rehefa avy eo ihany aho hoe sa misy olana angaha? Aa! Le provandy manko izao an, rahariva izay vao ho tonga. Asa na afaka miandry an'izay ianao? Eny e! Ah tsy maninona ary fa andrasako e! Sa hariva be? Aa, za koa no diso. Tsy hoe rahariva loatra ilay izy fa rehefa tolakandro hoe efa kely sisa dia ho avy ilay izy. Fa afaka mipetrapetraka eto ihany ianao ambara-pahatongan'izay a! Hay, aa. Fa aleo za hiodikodina kely any aloha e! Dia miverina eo ary aho rehefa avy eo e! Oay! Fa taiza foana ialahy Marijy? Za ve lasa efa nitaintaina mihitsy tato an-trano tato. Dia koa mora mipararetra tsy. Ka ialahy tsy hay na maty na velona tany. Aza miteniteny foana. Dia taiza izany izao ialahy io? Nga moa tsy efa noteneniko an-dry hoe za tsy mijanona amin'ny voady nataoko izany. Tsy maintsy hitako ny olona nangalatra ny ombintsika. Fantatro tsara raha ny voady nataon'lahy. Fa dia nomby tsy hita hatrizay lesy tsy hita intsony izany an! Ka tsy afaka ny hipetrapetraka amin'izao koa ange e! Sady teo amin'ny faran'ny dia nombintsika mihitsy aho nanomboka nanao fanadihadiana. Dia hitan-dry eo ny tohiny. Hum! Izany an! Ty aloha ny dite alasitro e! Vao nataoko vao eo ty raha hisotro ialahy. Hum! Malahelo an'ela izany mahita an-dry mikarakara anah ohatr'izao. Zay indray elah. Eo dia mendrimendry fo eo fotsiny indray. Ka ohatr'izay anie zareo mbola velona raha tsy vonoin'ireny dahalo ireny e. Marija a, tsy afaka hamerina an'zareo intsony anie izany e. Saina namboarina. Aa! Tsy maintsy mamaly faty aho rangaha. Inona koa izao mahatonga anà miteny an'izany? Nelah zahany foana. Sh. Ka rariny ary ve izany amin-dry e? Fiarovan'zareo fananana ange nahatonga an'zareo maty e. Aa! Ka elah avy eo no nataondreo sorona eo dia miteny aho izay. Tsisy zavatra moramora azo izany. Sady ndry tsy aza matahotra fa za nge tsy manary an-dry izany e. Sady misy akanjo nentiko an-dry ireto. Ho anah ve? Ie ho an'iza indray? Be dia be angamba eto lah. Ie, jereo. Sady reny daholo izao ny lamaodin'olona any amin'ny ville fa tsy reto rebareba be an-dry ireto. Zao ve? Hum. Fa elah angaha zany nandeha nankany Antananarivo mihitsy e? Tsy hoe nandeha tany fa. Fa ahoana? Eny e, mety possible tonga any ihany raha ohatra hoe tsy hita aty amin'ny manodidina aty ny ombintsika. Hum. Mino aho fa tsy elah irery ny tany a. Mazava ho azy ko. Fa angaha moa ny ombintsika irery koa no very tamin'iny? Niaraka very daholo ny ombin'olona teto an-tanàna. Dia tsy maintsy mba mifanampy ny bandy mitady an'ilay izy ko. Bandy? Niaraka tamin'ny naman'lah indray elah zany? Ie ko. Marija a! Dia miteny an'lah zay fa olona maditra be reny ne raha an'lah. Ka na maditra ary, reny mihitsy ary no tena mety atao namana ko. Bandy malemilemy indray nefa ndry mandeha hanaraka din'omby. Ataovy tsara ary dia miteny aho zay. Fiainantsika nataon'ireo sokiny. Fa miteny an-dry aho fa tsisy zavatra azo moramora izany eto ambonin'ny tany. Elah ve zany ry Marija tany dia mba nalahelo anah? Sa hoe za lesy tato tena nitaintaina mihitsy ah. Fa raha mba teo zao tsika ianao eo io hafaliana anie n'iny zanako iny. Fa angaha efa tonga ao izy? Ah, mbola tsy tonga izy ka. Hay, hay efa faly ery aho. Fa efa milaza ho avy izy? Ie, fa ho avy ato ato izy amin'ity herinandro ity mihitsy angamba. Za zao aza efa miandriandry azy mihitsy ka. Izany hoe efa niantso anao izany izy e? Ie. Ny azy moa dia izay e, ho avy ary maman a, ho avy aho, izay foana ny asesiny tamin'ny resakay farany. Ah, eny e. Mety mba misy zavatra manahirana kely anazy kosa ange e. Tsy fantatra intsony e. Fa nendry-tsiky kosa anie izany dia anatina fotoana vacances kely iny foana izany izay vao mba mankaty e. Tsy fantatra intsony e. Izany no tena hoe miserana kely fotsiny. Fa angamba malahelo an'i Tsiky koa ngamba alo? Hoe mba malahelo koa e! Ohatran'ny olona rehetra ihany kosa madama. Mahafinaritra ny zanakao iny e. Izany an! Tena izany no tena hoe mahafinaritra izy e. Izany no mahatonga anah hoe efa mba te hahita anazy sy malahelo anazy mihitsy indraindray. Ary sao dia mba mitovy amin'ny aretiko koa ary ny aretin'i Mbalo ity a! Sa aretina hafa Mbalo, hafa mihitsy ny an'i Mbalo? Eny e, mety mitovy ihany angamba fa mba alahelo fotsiny hoa ilay izy, ohatran'ny alahelon'ny olon-drehetra ihany ka. Izy nefa niteny tamiko hoe, Maman, mba mahafinaritra ahy ange iny Mbalo iny e! Zany ve? Ie, zany mihitsy ka. Ao fa ho entiko any aminareo any izy raha vao tonga aty e. Amin'izay mba misinda tsara ny aretin'ny balo. Mahita lazaina mihitsy koa ianao aty madama ka. Fa izao nge, iny an, na izany na tsy izany, fa iny tsy maintsy hidongy ho any aminareo any raha vao tonga aty. Nefa nge dia fohy kely ny fotoana fialan-tsasatra ny amin'izao e. Humm. Aha. Dia efa tsy tamana mihitsy intsony koa anie izany ry Tsiky miakatra an-drenivohitra e. Asa aloha fa misy asa izany hono efa anaovin-drainy azy. Nenay moa izy amin'iny vavitokana iny dia ifandrombahana avy etsy avy eroa, be adidy kely iny a. Humm. Hay marina moa satria ny dadany any amin'ny faritany e. Ie. Any izy no monina ka. Efa valovotaka e. Efa manana tany izy any, efa manana fambolena izy any. Tena tsy haiko na hijanona hipetraka any izy na ahoana. Humm. Hay e. Satria marina moa kay nareo ilay hoe nisaraka dia any amin'ny dadany tsika no mipetraka? Humm. Fa zay nge raha fiaviana ihany e. Nefa ny adidy aty an-tanindrazana betsaka miandry azy. Dia tsy haiko fa ze safidiny ihany. Marina tokoa aloha izany e. Ah, fa dia lany resaka teto fotsiny tsika ry Mbalo. Hita hoa. Alao angambany aho andeha madama dia rehefa avy eo a. Hein? Ah, ary maninona moa raha mba manampy ahy anao mandamina an'ireto atody ireto aloha e. Mety mbola elaela angamba izay vao tonga ny olona haka an'ireto. Hay. Dia mba ampio aho aloha. Ah, tsy maninona ary e. Fa ianao angaha tsy hivarotra? Hum, misy alehako kely rehefa avy eo. Sady raha vao lasa ity alain'ilay olona dia efa kelikely entana dia aleoko tsy manokatra fivarotana intsony. Ay. Ao tsika handamina an'ity ary. Ao ary e. Hitako anie izay mbola ato mampatahotra an-dry e. Ka eo misy omby angalarin'ny tsongo koa. Sady dina tsara fotsiny ny trano dia mitady fiafonana ko. Aa na dia izany aza ialahy tokony mba mody any isan'andro. Ka tsy afaka mody aho raha lasa lavitra be. Dia maninona izao raha miverina rehefa lasa lavitra? Sh! Aza kasarotana ohatr'izany ilay fiainana ry Tsanta ka. Sa hipetraka any amin'ny bebe tsika? Maninona? Zanko. Iza ary ianao mangina be? Dia ialahy izany tsy mba hanampy anah amin'ny asa eto an-tanàna mihitsy? Ny olona izao efa miasa daholo. Aleo fanakaramako olona ny anako. Aiza ialahy mahita vola amin'izany? Shh! Aleo aloha za no any. Izay ahitana ny omby aloha izao no tedavina. Ary taiza marina ialahy no nahita an'ireto akanjo ireto e? Taiza ny vola vidianan'lah an'ireto? Nafirian'lah alina tany ary ve izao? Taiza no nahitan'lah an'izany? Tany amin'ny zalahy reniko. Nahavidanako an'ireo ary mbola nandramako vola tamin-dry zareo. Dia taiza zareo nahita vola an'izany koa? Aa, ndrio aza miditra lalina amin'izany. Tsy matoky an'ireny naman'lah ireny aho. Eny e, aleo koa rangahy tonga dia teneniko an-dry ka. Sao dia pentsopetsona koa ny vavan-dry. Inona? Niantoka vato tany an-droro ny zalahy. Maninona? Izany e. Niantoka vato izy dia nazahoany tombony ko. Dia izany ary no antony nahatonga anay niakatra tany Antananarivo hivarotra an'ilay vato. Hum. Fankaramana le alina tany e. Sa nitady ny ombintsika very? Mbola misy hafa koa ary ko. Za Marija tena mahatahotra, tena tsy te hiverina amin'ireny intsony aho ka. Ka inona koa nefa ny loza mety hiseho ao koa nefany e? Sady aza miteniteny foana ohatr'izany fa vao may tanteraka le izy. Tsy hain'lah zany. Taty izao tany ambany andrefana a. Doran'ny dahalo ny tanàna. Ka izay no teneniko an-dry. Sao dia tokony hipetraka any amin'i Bebe ho aloha ndry. Dia aza malahelo ohatry ny fa mba tsofy rano aho. Izaho tsy ho an'izany. Tsy mahasolo an'lah izany hoa Bebe e. Sady ilaina lehilahy koa ato an-trano. Eny e, hodinihantsika eo izany momba an'izany aloha. Fa oharo aloha ireto akanjo ireto, mba jereko. Efa mety ireo. Fa misaotra an'lah ihany aloha na dia izany nahatsiaro anah. Tsisy isaoran-dry izany. Sady kay anie tsisy dada sy neny afaka hanampy intsony e. Dia tsika sy ndry mila mifanohana. Misaotra betsaka lesy Marija a. Dia karakarao tsara ny tokantrano an. Dia ny fananantsika koa. Fa zoky tsy maintsy miasa mafy. Any an. Misaotra. Rems lesy e, vetivety fotsiny. Salut, salut. Ahoana ry zalahy? Angaha tsy handeha indray ialahy? Ka za mbola miomana ko. Iza ange tonga aloha be e. Mbola lavitra ange ity ny lalana e. Sao dia very lalao eny an-tsena fotsiny dia zay. Tsisy mahamaika. Aotra e. Ary iny koa ry Davelo. Ahoana ity? Toa mbola tsy vita homana ihany lahy ry Maritsa? Ka le akanjo maly nge ity mbola sasany bavy e. Dia mbola tsy hay na maina na ahoana aloha. Dia hiandry an'izaho maina ve lesy vao handeha? Zao ary aloha e. Alao izay hiantso an'ry lerony ary ambany a. Dia avy eo izay miverina eo maka an'lah, sa ahoana? Ie, mety izany. Fa tandremo kosa aloha hoe tsy vita homana lah tonga eo izay a. Eny hoa. Zao ry zalahy. Efa sasan-driaka ilay lamba nentiko omaly. Efa reto. Handeha indray nga ialahy? Hum. Hiantso an'lah zany nahatongavan-dry ry Tavelo teo? Zay ary araka ko. Dia ohatr'izao foana ve zany lesy ny fiainan'i Lisa? Ka ny bandy koa tsy afaka hidororo ato fotsiny ange e. Tsy maintsy mba mi-demerde ko. Maditra anie hoa reny naman'lah reny e. Dia niteny aloha aho zay. Ndry hoa calme fotsiny. Sady ireny fantatro tsara. Mpangalatra ireny. Zay indray. Aza miteniteny foana ohatr'izany hoa le vava rehefa tsy mba manana porofo. Manendrikendrika fotsiny. Tsisy manendrikendrika tsisy porofo izany eo ry Marija a. Le olona eto an-tanàna mihitsy ny hafahafa fisainana be. Vao mahita bandy mba lasalasa kely na hoe manamanam-bola kely dia lazaina fa mangalatra foana. Tavela anie ka bandy miketrika e. Dia izay ataon'lah any izany. Fa aza mba ela be any moa e! Verina eo foana rehefa vita ny ataoko any e. Sady mitondra zavatra ho an-dry. Izao tadidian'lah a! N'aiza n'aiza anie lesy alehan'lah any. Tsy haiko, raha maninomaninona any ialahy, za rery sisa no miangana ny fianakaviantsika. Eny e, marina aloha izany fa izany e tsata tsy maintsy mandeha e. Teny fotsiny aloha ny ako, mba eritreretan'lah. Manondrana koa na mitovy zavatra itony rehefa ilaina ka. Dama Kirsata. Ah, lembalo. Nanina indray ty fiara lahy ty? Tampotampoka loatra dia manokony ny lery. Ary avy aiza lahy ty? Avy nitondra an'ireto akoho ireto avy tany amin'ny vétérinaire tany aho lesy e. Misy aretina hafahafa zany ne. Jereo moa ity e. Zao ny ataoniko. Mangana be io. Oh. Olo ty, foana marina zany akoho maty amin'ny samy sesisesy zany e. Ka zay mihitsy no nahatonga an'ireo nentiko tany aloha nijerena hoe inona le aretina. Hay. Satria tsy barika le izy. Dia efa hain'i madama zany e. Mhm. Tena tsitrako mihitsy ange lesy hoe ahoana ny fomba ilazana an'ilay izy aminazy e. Zao no teneniko amin'lah a. Mila au courant amin'ireo izy fa nanangely ty ireo e. Hum. Efa niantso anazy ihany anie aho fa izy koa tsy mandray telefaonina mihitsy ka. Zany? Ie. Ah, mety hoe mivoaka izy dia mety adino etsy ny telefaoniny. Mety zay manana amin'io. Eh, mety zay marina angaha. Dia ahoana? Hiaraka amiko rahampitso ho any an-tsena. Mety zao zany a. Fa mila vita tomobile an'lah ty fa sao dia manary antsika ry lahy an-dalana eny. Aza matahotra ialahy. Mandeha ve dia lasika mitsam. Za dia za tena te hijerijery zavatra kely mihitsy ilay lesy any an-tsena any. Marina e. Hum. Fa tsy mijanona ela fotsiny aho rehefa mandeha ohatran'io. Menomenona daholo indray ry zalahy any am-piasana ry raha vao za no ela be any. Aiza ka zao? Afaka mifandamina isany. Fa be dia be nge ty mibandy ny tantana an'io tao e. Fa ialahy no tena nahavita nampiroborobo an'io. Madama nge mirevy be Allah. Tena cause zany e. Fa anaty zany ary lesy tena lahy ty fa tena leo e. Fa ahoana? Leo an'le classement ndre lesy e. Marina e. Za io a. Raha mahita asa hafa, tena aleoko lesy miala. Efa nametraka dossier ihany aho mantsy any amin'ny rehetrarehetra any fa asa moa na hivaly na tsy hivaly. Leon'ny classement ndry lasa fa te hanambady. Efa tena tokantrano lah ry Mbalo a. Sa ve za tokony hanambady amin'izay? Inona? Kizaniko. Aleo mihitsy aho fa hitady. Sa sa mahita metimety aminà ndry? Aza adala lesy a! Elah ve nanambady dia zany hitady ze vadin'lah. Ko maninona? Sady aleo za no any ka. Mbola be fombafomba be. He! Tsy hanana taranaka fara aman-dimby mihitsy izany elah. Tsisy an'izany hoa sady tsisy matimaty foana amin'ny tsisy dikan'izany. Ndany ndry ranambady raha ndry mazotoko. Inona? Za tokony hanambady? Naindako izany e. Ny tena mety ara mbola tsy maimaika amin'izany mihitsy aloha amin'izao. Sady shh. Hum. Inona moa maimaika amin'izany e? Ka izay hoa. Sady ndry ne mbola kely e. Sady ny ankizy vavy any amin'ny ville 18 taona izany mbola mianatra daholo. Ka na te hianatra ary anie lesy za. Hum. Ny ankizy aty amintsika ary 18 taona ohatran'ahy efa manambady daholo. Tsy maimaika amin'izany hoa. Sady tsisy bandy mbola mpiadana ndry mihitsy reto manodidina eto aloha. Aleo tsy manana toy izay hanan-dratsy. Amin'ity karama kely ity ve lesy ny tediavin'lah mbola ho ampiana charge hafa indray? An? Ah! Sady lany nge na te hanambady ary aho. Iza moa ny sipa mba efa notolahy teto an-tanàna zany? Iza? An? Zay elah zay. Fa elah io zany, mba efa manana moa zany elah io? Za? Hein? Tsy izao amin'izao, zao dia tsy anana lesy. Any am-pianarana be dia be. F'elah, rahampitso a, hijerena an'le aty ambanivohitra. Matahotra sipa en ville elah. Ao lesy mba kitio lesy sao dia mba hitan'lah lesy azafady e. Jereo tsara. Ao, velomy amizay io. Sûr elah a. Andramo aloha. Sûr elah a. Andramo aloha. Maman! Tsiky! Ndry ty manaitra a! Saiky tapaka mihitsy ny lalan-drako amin'ny fatairana. Aiza kosa e! Za anie tsy nitrerona na nitabataba be teo. Mipetraha aloha. Ka za mihitsy ange akia no tena efa lasa lavitra be mihitsy ny saiko e! Fa inona aloha vaovao amin'i maman hatrizay ela tsy nihaonana izay? Tsisy inona. Nareo any manao ahoana? En forme zay sy papa. Tsara kosa zany ko. Fa ndry aloha naninona zao vao tonga e? Ka za anie maman sady miasa no mianatra e, dia zao vao tafiakatra aty. Fa ty aloha misy voan-dalana kely nentiko ho anao. Andray! Nahazo indray aho zany. Ah! Complet mihitsy? Ie. Andray! Tena tiako be. Ouh! Hay! Fa aiza aloha ny entan-dry ity e? Ao ivelany ao. Fa ajanona atao inona any ny entana? Ilaina ho very any aty ny trano hidirana dia ny entana any no ajanona? Laingako izany e! Ty sakaosy ity ihany no entiko fa ato daholo ny akanjoko. Io fotsiny ve? Hafahafa izany an! Ka adinoko an'i maman tokoa ny teny fa afaka 2 taona indray anie za vao hanao vacances aty e! Fa maninona akia? Efa tena tsy malahelo ahy tsony mihitsy izany ndry a! Tsy hoe izany fa sahirana amin'ny fianarako aho. Mba manararaotra aloha rehefa mbola misy mampianatra. Tsy mba tia maman ve ny zanako maman mba ho lasa lavitra? Amin'izay mba handimby ny toeran'i papa rahatrizay. Marina aloha izany e! Fa fianarana inona ny ataon-dry dia aiza? Ao amin'ny fiasana an'i papa ihany ka. Ie, dia rehefa tsy miasa aho an, dia mianatra, dia ohatr'izay foana, dia avy eo an, sady ohatran'ny misy olona mpanampy an'i papa izay eo ry maman a, efa nokaramainy. Tsara kosa izany ko. Dia mampahery an-dry izany ko, inona moa ny azoko atao? Aza malahelo moa e! Mahasoa ny zanako maman anie izany e! Humm! Malahelo ihany za na dia izany aza. Zao azy ndry isaky ny vacances ny maka aty ko. Indrindra moa izany hiasa izany dia 2 taona indray ve vao maka aty? Aza matahotra maman a! Fa miantso an'i maman foana aho isaka maraina. Amin'izay tsika ohatran'ny hoe mifanakaiky foana e! Tsy manana afa-tsy ndry nge za ry tsika e! Fa maninona tokoa moa nareo Tsy nasianareo zandriny ahy e! Zao an, rehefa nisaraka dia manjary tsy manana ny ray. Iza moa no nanapo hoe sara-panambadiana zany? Zany ve no nieritreretana hoe hanaovana zanaka anakiroa? Fa tsy azon-dry, ny olana ohatran'izao fiainana iainan-dry izao mihitsy an, dia efa tena mampalahelo. Sa mahatsiaro miadana ihany ndry amin'izao fotoana izao? Za aloha maman tsy mieritreritra hoe nisaraka izany nareo sy papa a! Amiko mbola mifankatia foana nareo. Tch! Dadanareo aza tsy efa mpiakatra vady faharoa? Hanambady? Aa! Tsy mieritreritra an'izany papa ka. Mbola tsy voalazany amin-dry ny tena fanapahan-kevitra amin'ny farany dia izany ny eritreritrin-dry. Fa maninona moa maman mieritreritra zavatra ratsy be ohatr'izany foana? Ndry! Ko ireny rakon'antitra be ireny aza mbola mieritreritra ny hampaka-badiko, indrindra izay dadanareo ohatrin'iny. Za kosa aloha tsy manaiky an'izany an! Za raha mbola mieritreritra hoe hapody anareo sy papa ny tanjoko. Tch! Aza miteniteny foana ry tsika. Olona efa nisaraka firy taona ve dia mbola hifampody hifampody izany ihany? Koa maninona? Izao nge no tsy azon-dry. Tsy azon-dry ferana mihitsy izy hoe hanana olon-tiana hafa any ambadika any. Fa izany hoe mbola tsy hitan-dry fotsiny. Ary maman? Mbola tia an'i papa moa ô? Nareo koa anie samy mody maty kambo fotsiny e! Malam-bava koa ange ity kala-tsiky ity e! Ah, fa avelao any izany resaka izany. Ka za anie mbola te hanohy e. Fa ndry ity ve tsy reraka avy nandeha voyage e? Eo bilôsana be resaka be eo. Fa afaka apetraka eto aloha ve ireto entana ireto sa mody manao korontana ny trano maman? Hum, velao eo fa alamiko rehefa avy eo. Ndà ndry a, andeha manao douche midio dia rehefa avy eo mitsotsotra. Ie, sady torovana be za fa tery be ilay tany anaty taxi-brousse. Hum. Alao aloha ary za hanamboatra dite ndry. Merci maman. Aleo za haka aina kely koa fa rehefa avy eo tohizana izay zavatra tokony resahina. Voa tena zany bay. Salama. Ie. Aiza ny azon'ny lahy tany? Olona an-tsaina. 120 grama io ny an'lahy. Ah, raha ohatr'izany kosa ny fiasan'lahy mety ka. Mahafinaritra ialahy. Afaka mandeha amin'izay lahy. Zay, misaotra letsy e. Mazotoa miasa. Multi-store Rakoto, nanao ahoana? Ie, iny e. Mbola misy miasa ao? Ie, mbola ao daholo ny zalaka. Ay. Fa ahoana ity ty vato tsy ampy ity? Fa tsy ampy ahoana e? Ohatran'ny isan'andro ihany io vato io. Oadray file ty ve jamba tsy hitan'lahy io tarehimarika mozana io ka ohatran'ny isan'andro ahoana? Ohatr'izao nga ny isan'andro amin'lahy? Sao dia simba ary io mozana io. Fa simba an'lah ahoana fa elah vao oviana an'ity indray no dia hilaza an'ity mozanako ity ho simba? Na elah io ry mbola zandriny ity. Ka izay indrindra ko. Mila soloina fa efa antitra be. Aza dia mifandanjana letsy no elan'lah vonkina rehefa tsy ampy ny isam-baton'lah. Fenoy fotsiny io raha tian'lah hilamina fa raha tsy izany dia ho entiko eny ambony any ny tatitra. Tsy rariny kosa izany sefo a. Zay fotsiny ny ana rariny na tsy rariny letsy e. Tsy elah vao tonga vao vina indray ny mahita tsangatsaman'orana eo. Tsy marina izany sefo a. Inona ny tsy marina e? Sa le balance indray no tadiavin'ny lafa mangalatra sanatria? Hitako izay olona maketo aminao mitaraina tsy ampy lanja daholo kay. Olo ty Rakoto. Ary efa tsy kombakomban'ny lisany ao anaty carrière ao mihitsy ange izany ity mangala-bato ty raha izany e. Tena miray tsikombakomba amin'ny ratsy mihitsy lisany a. Io izy io raha mahita io kony hoe tsy ampy ahoana. Lazainy lahy hoe ampy ampy. Ary ndana ialahy mandeha any. Andana le tsy fa miantso amin'ny patron-ko. Oadray. Andana hoa. Ahoana patron? Amilamina tsara ka. Ah, ah, zalahy nitady ho be vinaniko, za angaha manaiky lembenana amin'izany mihitsy ko raha tsy inona. Ie. Aza matahotra ianao fa ianao ve dia tsy matoky an-dRabezy e? Fa angaha tsy za indray no hoe mpiasa natokisanao indrindra ko inona indray? Ie, izay aloha patron. Ya, ie. Soratako ato hoe tsy ampy ny an'lah. Rakoto tsy ampy. Mbala! Maman io Mbala! Bonjour! Mbola ahoana tsika? Raha tsy teto aho izao dia mety tsy nahita anao androany e! Dia mamanareo ve dia tsy hiteny hoe ato ianao? Asa, mety hoe adinoko, raha tsy ianao angaha no milaza anazy. Hum hum. Mamanareo indray an! Isaky ny tonga aty aho. Na tsisy resaka idiranao ary le izy fa izy no tsy maintsy miteny hoe any anie zay tsika zay ry mbalo e, zao ange tsika e, enao ve tsy mba mahatsiaro antsika e. Zany an! Ie, fa maninona hoa ndry ra mba aty Antananarivo amizay mba mianatra e! Dia amin'izay ve tsika mihaona foana? Azonao mihitsy le tiako lazaina. Diso be anefa ianao fa zany amin'ity taona ity ihany sisa manao vacances aty dia afaka 2 taona indray e! Ndry ty koa ne mba mahay malany ihany e! Tena marina e! Efa misy fianarana ho anah any aminay any. Humm. Tsy dia le fianarana ho ataonao loatra mampalahelo anah ry Tsiky. Fa aiza ve izany dia tsika sy ianao tsy afaka ny hihaona intsony. Ka izany anie no tenenin'i maman teo e! Tena zava-dehibe ho an'ny mpinamana tokoa ny efa zatra mifanerasera nefa dia tsy hihaona intsony. Ka izany mihitsy. Fa inona ary aloha ny ambadik'izao resatsika izao e? Le noteneninao teo e! Hafa mihitsy ange izany hoe mifankahita samy mpinamana izany ry tsika e! Tena misy fifalian'ny fo mihitsiny! Dia faly ve izao Mbala? Oadray! Asehoko anao mihitsy! Hay moa tsisy mozika kay e! Ianao koa dia mahatsikaiky e! Fa izao e! Andao mba hiaraka ho any Ambonisoa amin'ny sabotsy e! Sady misy tsena ange any e! Hay mahafinaritra izany! Aleo fa hiaraka amin'i maman any aho e! Sa ilay Mbala aty za? Asa! Ze mety nao dia afaka ataoko foana. Aleo ary aloha za hiaraha maman vetivety. Oay! Marijy! F'inona no ataonao ato? Tonga fotsiny ako, za nga moa maninona? Ary izy io? Tavela io ko. Inona no ataon'io ato? Mangina aloha sao dia manaitra anazy ndry. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nafafinao no tsinjaina. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao. Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao.